Najibet Elma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV. Miisa enina ireo namony eny 17 sy 200 ireo tokantrano Trabona hatreto tamin'ireo faritra izay nilalovan'ny Rive-Doza Dumago raha nitatitry ny BNRC ny ariva teo anton'izany moa ny fiakaran'ny rano fa eo ihany koa ny afaravan'ireo trano. Anavadika ho Rive-Doza ary nahazo anarana ho Emnati ilay andro ratsy atao amin'ny ranomasimbe indianina. Miakandrefana na andrefana Somary atsimo andrefana hatramin'ny alahady zao ny lalany. Tsy maintsy roso amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana ho ny ministry ny atitany. Tsy mbola fantatra kosa hoe hovenina sy ahoana ny fandaminana amin'ny fanatanterahana izany. Mangataka ny fanokafana fanadindiana ankehitriny ny fikambanan'ny mpianatra izany faritra Sofia ao amin'ny Université an'i Thomas Nambarikadim manoloana ny Rara Ferraron. Tsy nisy ny famonoan'olona tokana fa ny fitsaram-bahoaka no niteraka ny fahafatesan'ilay mpianatra raha nambaran'izy ireo. Maresaka iraisam-pirenena ny farana ankehitriny ny fidirana an-tsehatra ho an'ireo miaramila frantsay sy ireo mpisehatra eropeanina any Mali raha nambaran'ny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ity androany ity. Tsy mifanaraka amin'ny paikady izay napetraky ny firenena frantsay ny tanjona raha ny fanazavana. Nandinindreo aranao afaka fotoana foy. Filara topolasy topogoa fotoana vaovao ato amin'ny Kolo TV Manasanoara. Anaraka izany hatramin'ny farany any voatsika ny vaovao dia miisa enina namony eny. 17 sy 200 ireo tokantrano Trabona hatreto tamin'ireo faritra izay nilalovan'ny Rive-Doza Dumago raha nitatitra izay navoakan'ny BNRC ny ariva teo fanadiny Erino Razafimana. Taorian'ny fandalovan'ny Rive-Doza Dumago, miisa enina hatramin'ny ariva teo ireo namony ainy, raha toka 17 sy 200 ireo tokantrano Trabona raha ny antotanisa avy amin'ny BNRC. Isan'ireo nahitana nitrangana fahafatesana miisa 5 tao amin'ny fokontany arovana, kaomina Longoza be Anosy be Anala noho ny faharavan'ny trano. Miisa iray kosa ny namony ainy lasan'ny rano tao amin'ny fokontany Matsokely sy Hoaniranyvongo raha nitatitra trany. Mitotaly 327 kosa ireo trano divitry ny rano, raha toka 13 ireo trano rava, ary 12 ireo nahitana fahasimbany. Ho an'ny ao Tomasina, maro ireo tokantrano mitsoka ao anatin'ny rano maloto ankehitriny, manainy amin'ny sy ny fipaharehana aretina araka izany ireo mponina. Sarotra ny fandaozana ny trano fonenana manoloana ny fisian'ireo mpanararoatra na eo aza ny rano raha ny fanazavana. Nisy garantie hatramin'izay nipetrahako teto, nanomboka 2003 aza fa nipetraka teto. Dia ziska amintsika miteny io, izao vao sambany larobe tena ny wapampa. Le cyclone zany ny omana fa tsy ranoboe. Dia kanjy mo ranoboe niakatra dia tsy tafihomagna tsony. Hoe tahorana ho alay trano ilozana azonao satria mpanararoatra misy dia aleo zay nijanona takefa. Ny toetrana agnaty rano misy zaza sady azon'aretin-kibo ndraindraika wala potaka fivalagnana zay mandeha bazary manomboka vandrano jusqu'à andeha bazary kiriry misy 15 minutes ake agnaty rano fô. Namwe tokony andeha moa zay fa aiza raha lay am'izao. Tsy maintsy hijanona aketo fa tsisy inona ny tokony atao nefa dia trano. Raha vao ialala ny trano sao dia misy mpanararoatra. Dia tsy fantatra sao dia aleo mijanona miaritra amin'izay kely ananana akeo. Mena tsikelikely ankehitriny ny rano amin'ireo faritra avo, raha toka mitohy kosa ny fiangonany amin'ireo faritra iva ao Tomasina. Mitohy ankilany ny hetsika famindrana toerana sy ny famonjena ireo Trabona ny antoerana. Nivadika ho Rive-Doza ary nahazo anarana Emnati ilay andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe indianina miakandrefana na andrefana somary atsimo andrefana ny lalana hatramin'ny alahady ho avy izao miantarandrenef. Androany maraina no nivadika ho Rive-Doza ilay andro ratsy tao amin'ny ranomasimbe indianina aka nahazo anarana hoe Emnati. Nizotra miankandrefana na andrefana somary atsimo andrefana hatrany izy araka ny vinavina ny mpamantatra ny toetrandro. Momba n'ilay Rive-Doza Emnati tamin'ny maraina izany nahazo anarana tamin'izay fotoan'izay moa zany fiatombohan'ny Rive-Doza zay rehefa mahazo anarana izy dia tempête tropicale modérée zany ny tanjakany. Raha ny fijery azy tamin'ity tolakandro ifampiresahana ity dia tsy niova izay tanjakany izay zany hoe mbola nijanona ho
tempête tropicale modéré hatrany zany ity rivo-doza ity. Ny rivotra miaraka aminy 520 kilometatra isan'ora ao anatin'izay ary misy tafiotra 20 kilometatra isan'ora. Amin'izao fotoana ifampiresahana zao izy zany any amin'ny 720 kilometatra atsinanany Sambava no misy ny Vohivela. Tsy mbola hisy fiantraikany amin'ny toetrandro eto Madagasikara ny fisiany hatramin'ny farany herinandro ity. Kisaka miakandrefana izy somary avaratra andrefana eo amin'ny 20 kilometatra isan'ora eo ny rivotra hoentiny zany. Amin'ny ankapobeny aloha zany raha izay lalan'izay dia manatona hatrany nosy izy zany aloha amin'ny fijery atao hoe amin'ny ankapobeny zay fa manomboka ny rapisy kosa dia isy ny fampahafantarana na ny filazana vaovao isaky ny adiny 3 avoaka avy eto amin'ny meteo Madagasikara na raha anakaiky izay mety ho lalan'izay zany hoe hivoaka ao anatin'izay ihany koa zany ny trajectoire moa zany mazatra antsika anazy na ny mety ho lalan'ity rivo-doza ity. Somary mbola lavidavitra zany no tsy dia tena ahafahana miteny zavatra maro satria mbola manana 2 possibilités na scénario anankiroa tsika zany ny iray voalohany dia mety hikasika ny morontsiraka tsinanany nosy izy ny iray faharoa dia mety midina mety mikasika fotsiny ny morontsiraka ny rahona miaraka aminy fa ny tena ahitana an'izay zany dia ny fanarahana maso akaiky azy aloha dia any amin'ny alahady anohanina sabotsy sika dia efa mety mahita valiny mahakasika an'izay satria raha ny tombatombana any amin'ny talata anohany izy io zany no tena manakaiky kokoa ny morontsiraka. Manoloana ny fisian'ity rivo-doza ity, ahina sady ny siny fikorontanana eny an-dranomasina ho an'ny morontsiraka Tsinanana raha ny fanazavany mpamantatra ny toetrandro. Lafim-baovao hafa kosa indray dia vahaolana ahafahana mampiroborobo ny sehatry ny fambolena ankehitriny ny fametrahana paikady eo amin'ny famokarana izay mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Io noho ny voatra nandritrany lantenin'ny filoham-pirenena malagasy tamin'ny andehana 570 ny filan-kevitry ny governoran'ny Fida omaly. Abrahama Randriamanana. Sehatra voakasika mivantana amin'ny fiantraikan'ny fiovaovan'ny toetrandro ankehitriny sehatra ny famokarana sy ny fambolena aty amin'ny faritsy ny Oseana Indiana. Ho an'eto Madagasikara, velaran-tany mirefy 8,907 hektara ny simba tao aorian'ny fandalovan'ny andro ratsy anasy ny rivo-doza Batsiray farany teo. Raha ny nambarany filoham-pirenena nandritra ny andiany 570 ny filan-kevitry ny governoran'ny Fida na ny Fonds international pour le développement agricole izay notanterahina tamin'ny alalan'ny fampitain-davitra omaly. Lohahevitra nandritra izany ny hoe manetsika ny fanatsarana ny fahaiza-manao sy ny famatsim-bola mba hiantonana ny fanarenana sitrahany rehetra sy ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro. Navoatra ny filoham-pirenena malagasy araka izany ny mahazava-dehibe ny fandrafetana paikady ahafahana manatsara ny famokarana mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Nos stratégies pour ny tetikady antsika hanatsarana ny famokarana dia tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny fiovan'ny toetrandro izay misy akony lehibe eo amin'ny sehatry ny fambolena. Ankoatra ny fiovan'ny toetrandro, miamitombo isa-taona ny fiverimberenana sy ny herin'ireo andro ratsy izay mamotika ny vahoaka sy ny asa fambolena izy ireo. Araka izany, lakile iray anatrarana ny fanamby ho an'ny fampandrosoana napetrakay ny asa fampifanarana ny fiainana ambanivohitra amin'ny toetrandro. Notre défi de développement. Araka izany, manentana ny fandraisana anjaran'ireo mpisehatra amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra sy ireo fitondram-panjakana aty Afrika ny FLO ho fijerena vahaolana iraisana iarovana sy ho fampandrosoana ny sehatry ny famokarana. L'avenir du continent africain dépend particulièrement. Ny hoavin'ny kontinanta afrikana dia miankina indrindra amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena ahafahan'izy ireo miantoka ny fanampiana ara-tsakafon'ny vahoakany. Ho fanatarana izany, tsy maintsy mametraka paikady vaovao sy mahomby mba hampiakarana ny vokatra ho avy 2 eny na 3 eny mihitsy azy. Miantso anareo filoham-panjakana namako aho sy ireo mpiara-miasa ho fampandrosoana mba hietsika sy hiaraka molavola paikady mpampandrosoana sy hiara-pambolena sy fampisondrotana ny tontolo ambanivohitry ny kontinanta Afrika. Paikady izay azo ampiarina sy ampifanarahana amin'ny firenena tsirairay avy ary azo ampiarina amin'ny faritra tsirairay avy ihany koa. Dans chaque région. Tsy aivina, isan'ireo mpiara-miombona antoka Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo fanamby napetraky ny fitondram-panjakana ho fampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana anatrarana ny fahavitan tena ara-tsakafo ny Fida. Natomboka androany tao Bruxelles ary farana rampitso ny fionana tampony fahenina ho an'ny vondrona Europeana sy ny vondrona Afrikana. Isan'ny opahany ladinika amin'izany fampandrosoana ny fahasalamana ary ny fandriam-pahalemana sy ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Mandray anjara amin'izany moa i Madagasikara. Kaiton Andriatsilavo. Misy 70 ireo mpitarika amin'ny solotena ny vondrona Afrikana sy ny vondrona Europeana manatrika ny fionana tampony fahenina ao Bruxelles izay natomboka androany ary farana rampitso
rehefa nahembotra indroa ny taona 2024 sy ny taona 2024. Isan'ny ladinika amin'izany ny fanatsarana ny fiaraha-miasa sy ny fifandraisana ahafahana mampandroso. Voaresaka anatin'izany ny fanohanana ireo mpandraharaha madinika sy salatsala ny aty Afrika ka tsy maintsy hovahana ny olany fanabeazana sy ny fotodrafitrasa. Hojerena manokana ihany koa ny fahafahana miroso amin'ny angovo azo avaozina. Ijery ny ezaka sy ny filany Afrika eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa ny fihaonana ny tampony, indrindra ny fiatrehana sy ny fanatevenana ireo fepetra iadina amin'ny COVID-19. Anatin'izany ny fanohanana amin'ny fanaovam-baksiny. Eropa izay nilaza fa hanolotra vaksiny 7 tapitrisa dôzy ka ny 54 tapitrisa dôzy amin'ireo ho an'ny Afrika amin'ny taona 2024 ity. Eo amin'ny sehatry ny filaminana, hodiniana ny fahafahana mamatsy any Afrika, fampiofanana, fampitaovana, fanohanana mivantana sy ny fanohanana ireo sehatra tsy miankina. Isan'ny diniana ihany koa ny fiovan'ny toetrandro sy ny tontolo iainana, tsindriana manokana ny fomba fahafahana mifehy, ny famotehana ny ala, mitarika ny fahasimban'ny tontolo iainana. Manoloana ny fiovan'ny toetrandro, tanjona ny ampihena ireo entona manimba ny tontolo mandritra ny 30 taona manaraka. Mandray anjara amin'ity fihaonana tapony ity Madagasikara, taoriany ny fandraisana anjara tamin'ny filan-kevitry ny governoran'ny FIDA andian'ny 570 omaly. Izany vaovao misongadana ihany koa dia tsy maintsy erosona ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana. Hoy ny ministry ny atitany tsy mbola fantatra kosa hoe oviana sa ahoana no anatanterahana izany. Yves Richard. Ny sesin'ny fanehoan-kevitra sy ny fitakiana nataon'ny fiarahamonim-pirenena, ny atoko politika sy servela isantsokajany amin'ny tokony irosona amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana tato ato. Raha nanazava amin'ny ankapobeny ny antony tsy mbola irosona amin'izay ny seni omaly. Tsy maintsy irosona ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana ho ny ministry ny atitany sy ny fitsinja ara-pahefana Androany. Raha nanontaniana mahakasika izay, tsy voafaritra mazava anatin'ny valiteny kosa ankilan'ny tety andro sy ny fandaminana amin'ny fanatanterahana azy. Io efa niteny fa tsy maintsy ataony ny refonte totale. Tsisy adevitra izay. Misy le révision annuelle classique izay atao zao fa irosika na vao manontolo ny liste électorale mba ialana amin'ny aya tsy avana na ny aya eo iayany izay miaya moa miaya fa surtout hoe mba ho lisitra madio ara-dalàna mahafapo ny vahoaka any anaty lisitra ny vahoaka tokony ho any anaty liste électorale fa tsisy hitaraina avy eo hoe izay tao tsy ao sy izay mahatonga an'le hoe refonte fanavaozana tanteraka. Efa tokony iroso amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana isika araka ny lalàna amin'ny fihain'ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka. Efa dila ny 10 taona voalaza ny 7 ny lalàna 2024 tsipika ohatraohatra valo io. Milaza ny tokony anatanterahana ny fanavaozana tanteraka ny listra taorian'ny fikitihana natao ny volana novambra 2024. Antonana mafisa ny hervela isantsokajany fitakiny indrindra katoko izao fanomanana ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena izao. Lesoko amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara kosa ny tsy fandraisana andraikitry ny olom-pirenena raha ny fanehoan-kevitry ny maro izay voaren'ny agence capsule nandritry ny fanadina izay tanterahan'izy ireo. Yves Richard. Aminao, inona no lesoko amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara? Io ny fanontaniana napetraky ny agence capsule teto Andrenivohitra ny voalohany hatramin'ny 3 febroary tamin'ny olom-pirenena 20 taona no miakatra miisa 700. Ny ankamaroany izany hoe ny 770 isanjato namaly fa tsy ampy ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Manaraka ny 720 isanjato nilaza fa tsy ampy ny andraikitra raisina manoloana ny firongatry ny doro-tanety. Farany 220 isanjato nilaza fa tsy ampy ny vola entina miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro. Raha ny fanazavana nentin'ny ministra Pia, entanina ny fahatsapatena ny isa mba tanolona manoloana ny fiarovana ny tontolo iainana. Adidy raisany io ary tena mbola averinay foana hoe ampanetretena tsy ho vitan'ny ministeran'ny tontolo iainana irery ihany no anara-maso any Madagasikara ray manontolo anatrehan'ny isan'ny teknisianina misy. Dia izay le famoazana ny ampopotsika malagasy mihitsy hoe ndao mba hiaraka ikolokolo an'ity tsika ity satria efa miatra manaina mihitsy le fampiana ara-tontolo iainana. Mampitombo ny asa miandry amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro. Antony ilaina ny fahavononana sy ny fiarahamienta ny rafitra isantsokajiny amin'ny fiatrehana izay. Madagasikara dia firenena faha-efatra faran'izay marefo amin'ny fiovan'ny toetrandro manerana an'izao tontolo izao. Ary ny fiseho an'izany fiovan'ny toetrandro izany
dia amin'ny alalan'ny fisiany-tany na sécheresse sy ny kereza fantatsika vokatra izany sy ny fisian'ireo rivo-doza izay voalazan'ny mpahay avy amin'ny GIEC fa hitombo na ny heriny na ny isany manerana ny faritra indian'ny oseana. Ny zavatra tsy maintsy ataontsika dia ny fiatrehana ary izay no nahatonga ny ministeran'ny tontolo iainana nanao resaka goavana miaraka amin'ny mpiara-miombon'antoka nametrahantsika an'ilay plan national d'adaptation na PNA izay efa nankatoavina tamin'ny filakevitry ny gouvernement ary nentina tany Glasgow. Izay mampiseho hoe aiza daholo ny sehatra mila miomana. Ankoatra ny fandraisana andraikitry ny isam-batan'olona sy ny rafitra isan-tsokajiny, ilaina enti-manana matevina ny fiarovana ny tontolo iainana. Araka ny fanazabana azo, vola manodidina indray lavitrisa $1 isan-taona no ilaina hiarovana ny tontolo iainana, indrindra manoloana ny fiantraikan'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Tsy maintsy rosoana sy asiana fanavaozana ny fametrahana andrafim-panjariana ny tanàna manerana ny nosy lahara-pamehanana dia tanterana eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana an-tany izany araka ireo tetikasa efa mandeha sy tanterana ankehitriny miantarandriana evo. Tsy afa-miala amin'ny fametrahana sy fampiarana andrafim-panajariana an-tanàna ny fizorana amin'ny fampandrosoana. Anatin'ny fanatanterahana izany ny ministeran'ny fanajariana an-tany sy ny fananantany, tetikasa sy asa maro no anatanteran'izay ary sitraka ny tombo mivantana amin'ny fampiasana azy ny faritra rehetra manerana ny nosy. Eo ny fanavaozana ny andrafim-panajariana amin'ny ankapobeny ny firenena malagasy ny schéma national d'aménagement du territoire izay efa tokony hisy fanavaozana izany, fa eo indrindra ihany koa ny fanapitsika an'ireo faritra 320 na amin'ny famolavolana ny ataontsika hoe schéma régionaux d'aménagement du territoire na amin'ny fampiarana azy dia mahakasika ny resaka tanàn-dehibe. Anisan'ny ezaka anankiray izay tsy maintsy ho tanterahantsika dia ny fiatrehana ny toe-javatra misy voalohany ho an'ny agglomération Antananarivo satria any amin'ny 590 isan-jaton'ny arikarena fobe eto Madagasikara dia voarakitra tanatin'ny tanàn-dehibe ny Antananarivo. Dikan'izay zava-dehibe ny fahafahantsika mba mamaolana raha ohatra ka miatrika ny resaka fiakaran'ny rano isika ankehitriny. Misy ihany koa ataontsika hoe finiavana maro samihafa amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Ankoatra izay mizara maromaro ny tanjony izany hotratrarin'ny ministera amin'ity taona ity. Eo amin'ny lafin'ny resaka hoe gestion sy ny valorisation ny territoire maritime, anisan'ny ezaka anankiray faharoa fametrahantsika ny atao hoe planification spatiale marine satria fantatritsika fa raha ny plateau continental fotsiny any amin'ny 117 000 km² ny angezany, raha ny zone économique exclusive any amin'ny 1 140 000 km², zany hoe arena patrimoine izay ananantsika nefa mbola tsy ananantsika vinam-pambandrosoana mazava. Ka ao anatin'izay resaka valorisation sy ny planification maritime izay tena ezaka lehibe zany ny tanterahana. Ministeran'ny fanajariana an-tany anisany mitarika ao anatiny, fa tsy ny ministeran'ny fanajariana an-tany fotsiny fa eo ny ministera ny resaka ampandrosoana ny resaka ranomasina manga, fa eo koa miaraka amin'ny ministeran'ny environnement sy ny acteur hafa zany miaraka mametraka an'izay planification spatiale marine zay. Tanjona ihany koa ny hofanohizana ireo tetikasa maro izay nahafana nampandroso ny tanàna voakasika. Isan'izany ireo tetikasa samihafa niarahan'ny ministera sy ireo mpiara-miombon'antoka ny toto-saina, tahaka ny tetikasa PADEV, Valalakely 3, PIAA, Produire sy ny maro hafa. Izy ireo izay nahafana ny sitraka foto-drafitrasa maro, foto-drafitrasa manodidina ny 7 sy 10 ohatra no sitrahany Antananarivo tamin'ny alalan'ny tetikasa Lalakely, fa tsy ny Frantsa amin'ny alalan'ny FD na ny Agence Française de Développement sy ny vondrony Européanina vola. Maro ny asa efa vita tamin'izany tamin'ny taona iny. Tanàn-dehibe maro ihany koa no nisitraka ny fanamafisana traikefa, fampitaovana ary foto-drafitrasa tamin'ny alalan'ny PADEV na ny programme d'appui et de développement des villes d'équilibre. Karazana tetikasa maro tsy vitany hoe fa tanterahantsika ankehitriny fa ezana ihany koa no manohy azy. Raha tsy ilasintsika ny tetikasa PADEV izay mahakasika tanàna anaky telo ny tena hoe anaovana foto-drafitrasa fa anankenina no amin'ny fanamafisana ny resaka fahaiza-manao dia ho toizantsika zany ny tetikasa PADEV na ny resaka
programme d'amélioration sy ny développement ny ville d'équilibre dia hitarina amin'ny tanàn-dehibe hafa le izy dia hitarina amin'ny Tamatavy, hitarina amin'ny Antsirabe ary hitarina amin'ny Majangara ohatra ka Fianaratsoa sy Tuiliara ary Antsiranana no nisitraka azy tao anatin'ilay izy. Zany hoe nisy ny programme izay nitaterana fa hoe izahantsika ny manitatra azy any amin'ny hafa. Ny antso izay nitaterana ihany koa nefa dia iarana manaiky fa mbola misy ihany koa ireo tanàn-dehibe izay tokony hisitraka karazana fotodrafitrasa sy ny amin'ny fampitaovana. Zay zavatra resahana izay moa dia efa mampiditra ihany koa ao anatin'ny fanatanterahana n'ilay antsontsika hoe politique nationale de développement ny infrastructure sy ny équipement. Araka izany, tanjona ny atongavan'ireo vondrom-paritra sy njara-pahefana ireny ho afaka miatrika ny fifaninanana amin'ny resaka fampandrosoana. Navesatra ny takaitra izay navelan'ny rivodozaba tsiray atao avadovavy isam-bola sahirana hatramin'izao indrindra amin'ny fitadiavana sakafo ny mponina ao amin'ny komina Mananjary sy Tsaravary. Mbola mitohy araka izany ny fanampiana an'ireo trabona. Yves Richard. Taorian'ny fandalovan'ny rivodozaba tsiray tsy mbola tafarina ny akamaroan'ny komina maro avadovavy isam-bola sahirana hatramin'izao indrindra amin'ny fitadiavana sakafo ny mponina anatin'ny komina Mananjary sy ny komina Tsaravary. Araka mbaiko sy ny toromarika nomen'ny filohan'ny Repoblika ho amin'ny fifanomezan'ny tanana amonjeny ireo mpiray tanindrazana trabona noho ny fandalovan'ny rivodoza. Nitondra ny fanampiana ho an'ny mponina tao anatin'ny fokontany Mahatsinjo Mananjary sy ireo fokontany 12 anatin'ny komina Tsaravary ministerany Arena Kibontany sy loharanokarena stratejika. Eo amin'ny 10 tapo dia mifonga koa zahay voamaina 20 tapo. Misy ihany koa bofotsy 200 isy. Misy ao savona eo amina fonosana maromaro any amin'ny 2,000 mahiny. Misy koa fanadiovana rano. Ankoatra ny tao vadivavy ny sitraka vary amin'ny kitapo sy masomboly ahafahana manao voly avitra ihany koa. Ny mponina sy tantsaha tao anatin'ny komuna ambanivohitra Lary Tsena distrika Nambalavao. Toy ihany koa ny fampitaovana amin'ny fanarenan'ireo tranontsikoly nahitana fahasimbana nandritra ny fandalovany rivodoza Batsiray. Toy an'ilay raharaha fakana ankerin'ilay zaza telo taona teny Ambodivonikely kosa indray dia olona enina niaraka tamin'ny atodony kotrika no voasambotra akanatolotra ny fampanaovana. Mbola karohana kosa ireo olona roa atondra moto nankakerina n'ilay zaza Gaëtan Andriatsilavo. Taoriny ny fanaterana ilay zaza teny Ambatobe rehefa avy nalaina ankeriny teny Ambodivonikely Ambohimanarina ny 7 febroary lasa teo. Natao ny fisamborana ilay nanatitra azy ka io no nanoro namany rehetra. Io zany no nampiayanay dia natao ny fanadihadiana, natao ny fanaraha-maso dia no voasambotra izy dia natao ny fanadihana dia niaiky marina izy zany fa nisany nandray anjaran'izy io ary napetrany teny Ambatobe ilay zaza. Dia io no nafahana zany sambotra n'ireo olona rehetrarehetra izay nandray anjara tamin'io. Amin'izao fotoana izany mbola misy olona anankiroa karoana ilay nitondra moto nakan'ilay zaza fa ny enina zany dia efa tafiditra ao anatin'io daholo. Le casse-point indray zany tompo le casse-point teo zany no nanaovanjareo n'ilay apely anetsona n'ilay olona hoe amezana n'ilay vola sy hoe andefasan'ilay 10 millions d'ariary. Iny moa tsy nisy na le 10 millions d'ariary na le 400 000 € tsy nisy fandoavam-bola mihitsy zany io na ray ary. Ny andro ny fakanan-keriny io nitaky vola 400 € tamin'ny ray aman-drenin'ilay zaza ireo pakan-keriny. Taorin'izay niantso tamin'ny taxifone izy ireo ka nitaky avance 10 tapitrisa ariary. Ny ampitony fakanan-keriny raha ny fanazavana nisy olona iray efa voasambotra. Rehefa narian'izay moa zany tao amin'ireo mpanao ratsy ireo dia namotsitra ny talata ariva araka ny fantatritsika ihany an'ireo an'ilay ankizy kely teny Ambatobe moa namitsorana anazy ary nisy natitra tao amin'ny commissariat de police tao Analamaitso.
io famitsorana moa zany de marina fa tsy nisy fandoavam-bola na ariary de natao moa zany ny fikarohana rehetrarehetra ny manodidina anazy dia tratra amintsika mitendry zany misy olona 7 ho atolotra anay ato amin'ny gendarmerie any amin'ny fitsarana raha amin'ireo de marihana fa tena atodonikotrika satria sinna manana ananana olona maromaro vola amina miliary izy ary anisan'le rain'le zazara anisan'ny olona manana vola aminy mpiara-miasa aminy koa io rain'le zaza io ka eo zany mbola anentanana antsika hoe mila maily foantsika amin'ny fiarahamonina na amin'ny ankizy na amin'ny mpiara-miasa fa de indraindray tsy apozina le izy fa io moa zany tsisy hoe hitany amin'ny tare ilay mpanao taxifone ny antony pakankeriny no nafito ireo olona natolotra fampanoavana raha toka inona ny tena piraitsy-kombakomba tamin'ilay fankanan-keriny tsy misy idiran'ny resaka politika ny firongatry ny tsy fandripahalemana sy ny fankanan-keriny eto amintsika hoy ny eo anivony zandary nanamafy dia tsy misy ifandraisan'le servo araka ny teneniko teo le atodonikotrika n'io fankanan-keriny io de efa azo ary niaiky izy fa rehefa nijerevana manodidina azy rehetra tsy misy ifandraisany amin'ny ara-politika aloha le izy fa de hoe ny filany arabola satria nisy ananan'olona vola amina miliara maro zany ialany amin'le situation misy anazy zany no nahatonga anazy nendraka anazy fa ny fanadihadiana ny ataonay aloha zany de tsy mbola nisy nanamarina zay hatreto vao tsy elakory olona 7 mikasa makitrano fivarotana iray no sariny zandary teny Soamanandrariny na eo azy izany tsy misy afa-tsy ny fanomezana aloha ranom-baovao marim-pototra no ahafahana mampiena ny tsy fandripahalemana izay miamazy vahana eny anivon'ny fiarahamonina hoy ny zandary tokony ho samy mailo ihany koa ny rehetra indrindra amin'izao vanim-potoana ihany antsika izao taka mazatra anaraka dokavatra isika melony tirantsika ny tapany faharoa amin'ny vaovao rehefa avy eo Balik pro Balika pro jiro ento tanana mazava tsara sady azo manana finday Pro Balik mamiratra no aviko Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Inscrivez-vous pour le nouveau semestre. www.cnam-madagascar.g 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. avy any eto amin'ny fampahalalam-baovao isika dia mitohy hatrany ny fanaovana vaksiny fanefitry ny covid-19 eto amintsika ny vaksiny izay isan'ny manampy betsaka ny vatana tsy ho tonga any amin'ny forme grave manampy ny hery fiarovana mampilamina kokoa ny saina hoy ireo izay nahavita izany ka eto andretsilava zava-dehibe ary manampy amin'ny fiadina ny valanaretina covid-19 ny vaksiny fanefitra isan'ny tombony amin'ny fanaovana vaksiny ny hoe miena anisan'ireo marary anaty fahasarotana na ireo forme grave manampy betsaka ny hery fiarovana milamin-tsaina sy ny maro hafa milamina mihitsy aloha saina rehefa vita le izy teo zao nararirary kely talohan'izao deuxième dose zao tsy narary be zany fa ohatry ny seriserena kely fotsiny de vita raha iza aloha de manentana antsika rehetra mba ho avy anao vaksiny fa mety le vaksiny aloha hatreto hitako tena mety le izy fa manentana antsika mba ho avy anao vaksiny antegna mba fa antitry aveko ataizana aretiny misy tension ary veriko fa tsy adalana fanjakana nale tsy forcé le vaksiny fa milaza hoe tokony hatao tegna mahantitra antegna zegny marefo rehefa misy raha salambiary tsy vidina koa le izy fa atao tonga dia mempotsiny
ka zay eny mahatonga fa tsy maintsy manao sorany fanjakagna zay mbola miantso hoe vita ny deuxième dose rehefa tapitra ny 5 mois dia atao le troisième dose. Milamina tsara ny jery amin'izay milamina ny saina nefa io mola zegny hoe tsy mahatagna ny retenitso tonga fa mba efa raha ohatra tonga izy mba efa eo tena tsisy saina mikorotana mihitsy fa milamina tsara mihitsy tompoko. Ianareo zay mbola tsy nanao vaksiny dia milamina tsara ny eto aiza moa eto zao eto amin'ny Asgera dia mitongava re manao vaksiny fa zay ny asalamatsika. Karazany 4 ny vaksiny eto Madagasikara ankehitriny: ny Pfizer, ny Johnson & Johnson, ny Covishield ary ny Sinopharm. Ahitana zany avokoa ny akamaroan'ireo toerana fanaovam-vaksiny raha tsy ilaza afa-tsy ny eny amin'ny CHUGRA. Samy ahitana vaksiny fanefitra amin'ny Covid-19 avokoa. Fanampin'izay, ireo distrika maro manerana ny nosy. Tsy aivina, isan'ny fepetrarahana amin'ny fanaovam-vaksiny ny fanajana ny fatra sy ny fepotona ahafahana manantanteraka izany. Dose 2 ny vaksiny ny Pfizer, dose 2 ihany koa ny Sinopharm ary dose 1 ny Johnson & Johnson. Ankoatr'izay, olona salama na misy aretina amin'ny taiza aza no afaka manao vaksiny. Lafim-baovao hafa kosa indray dia taorian'ny famoahan'ny polisy ny gazety ny fahatratrarana olona 3 mirahalahy voalaza fa tompon'antoka tamin'ny fanafiana moto teny Ambohimanarina. Lanja sora-bavetin'ny mponina ary nilaza fa vaovao tsy marina izany angatahan'izy ireo ny anaovana fanadihadiana lalina. Gaetan Andriatsilavatra. Tsy ekena ny fanalambaraka sy ny famoahana vaovao tsy marina. Tsy mpangalatra moto izy telo lahy fa olona madio. Ry filoha, jereo akaiky ity raharaha ity fa tsy mpangalatra ny havanay. Ampahany amin'ireo sora-baventy no lanjain'ny reto mponina eto ambony vonikely Ambohimanarina ireto izany. Raha ny vaovao ofisialy navoaka ny mpitandro filaminana tsy aivina. Efa tsy izoviana amin'ny mponina Ambohimanarina izy telo lahy ireo amin'ny fangalarana moto sy ny fanendahana miaro herisetra atao amin'ireo mpandalo sy ny mponina eny toerana. Voalaza ihany koa fa ny 13 febroary lasa teo tokony ho tamin'ny 10 alina teny Ambohimanarina nisy mpitondra moto iray nosakanan'izy telo lahy ary novelesiny tamin'ny hazo. Tranga izay mila fanadihadiana lalina raha ny fanazavana ialana amin'ny famotehana ny hafa. Tsy ny fomba fiasan'ny polisy no mamadika an'le resaka fa le fitarainana ataon'le olona. Zay zany ny polisy zany rehefa anaovanao fitarainana dia arakarak'izay fitarainana ataonao no hitondrany amin'ny procédure. Fa mampalahelo dia zavatra tsy misy no teneninao anatin'le fitarainana. Tsy hamezatsiny ny polisy zany satria ny polisy arak'izay hoe ny taratasy tonga am-pelantanany no adiadiny fa ianao zany tsy niaran'le zavatra no tokony ho tonga sainy hoe zavatra tsy nisy hoe no amotenao ny hafa. Raha ny zava-nisy velona ny korotana teo ambody vonikely ny 13 febroary 2024 tokony ho tamin'ny 7 sasany ariva raha ny fitantaran'ny ireto mponina ireto. Vokatry ny fisotroana ny nahatonga ny disadisa. Ny antso-mpitandro filaminana ny voameran'ny fandriampahalemana eo anivon'ny fokotany andaminana ny raharaha lasa nitsoaka izy telo lahy taorian'izay. Izay no nahatonga le fanenjehana satria raha vao nahitana voamery izy zareo ka nahitan'le polisy dia nitsoaka mariana etona zany ary zay mampalahelo amin'le zavatra misy ohatr'eo satria tsy nisy nitondra fitaovam-piadiana ireo olon'ireo na boiron teny an-tanany tamin'ny fidinany teo izay mifanenjehana. Izay dia nanenjika andreo olon'ireo hatramin'ny farany. Moto anankiroa ray aloha nanenjika andreo moto nitondra polisy anankiroa no entin'ny polisy dia izay vao nisy civil anankiray nanontany hoe fa misy inona dia hoe enjehana aloha ireny olon-ireny. Rehefa tao anatin'izay nefa le civil io tsy nandeha irery izy fa nisy polisy niaraka taminy taingina vaoriana zany nanenjika andreo olona reo. Raha ny fanazavana hatrany, io olon-tsotra nandeha moto niaraka tamin'ny mpitandro filaminana io no nilaza fa voavely boiron ka namoaka avy hatrany tao anaty tambazotra tserasera. Antony mahatonga ireto mponina ireto hitaky ny marina rehetra mahakasika izany. Rehefa nandeha ty publication ty tena nantona avy hatrany izahay tany amin'ny cybercriminalité nanao fitoriana. Rehefa voasambotra io olona io
dia gaga izahay raha niakatra parkeny zanakay omaly fa vaovao hafa indray no renay fa mametraka fitoriany ty olona ity fa novelesin'ny zanakay tamin'ny poiron. Ny zanakay nefany a dia tamin'ny valora alina efa voatazona any amin'ny postron'ny polisy. Somary mahagagana ihany ny zavatra misy rehetra. Noho izany indrindra dia mangataka izahay nijerenany marina. Tsy manome tsiny izahay ho an'ireo mpanao komantera rehetra satria mafy tokoa izany mamoy ain'olona izany tao anatin'ireny savorovoron'isy ireny. Miombona alahelo tanteraka izahay amin'ireny miaram-bonin ireny. Ary tsy manome tsiny ihany koa ho an'ny polisym-pirenena saingy kosa ny zavatra nahagaga dia ny hoe nahoana re no nivoaka sahady tany anaty tambajotra tseratsera fa meloka ny zanakay. Tsy ekena ho izy ireo raha mitanisy azy amin'ny zavatra tsy nataony izy teo lahy ireo. Angatana ihany koa ny fanaovana fanadihadiana lalina mahakasika ity tranga ity. Andrasana vokatr'izay ny mety hitoy ny toetra raha. Mangataka fanokafana ny fanadihadiana ankehitriny fikambanan'ny mpianatra zanaky ny faritra Sofia ao amin'ny Université Antomasina Barikady manoloana ny raharaha Ferraron. Tsy nisy ny famonoana olon-tokana fa ny fitsaram-bahoaka no niteraka fahafatesan'ilay mpianatra raha nambarany izy ireo. Erinao Razafimanana. Taorin'ny samborany mpitandron'ny filaminana ny totozarana i Ferraron izay voaroroy tamin'ny famonoana mpianatra tao amin'ny Université any Barikady ny 7 volana Febroary lasa teo. Nanao fanambarana androany ny fifanampiany teraky ny faritra Sofiana ny FITESOF. Mitaky ny fanatanterana ny fanadihadiana hijerena ny zava-misy marina na tonga nahafatesan'ny fania. Mpianatra nahavita ny taona fahatelo manaraka ny sapam-piofanana gestion des ressources humaines ao amin'ny Université any Barikady. Fitsaram-bahoaka no namono sy nahafaty any raha tomboko lahy fanahia ka amin'ny maha fitsaram-bahoaka azy dia ny daholobe no nandray anjara tamin'izany. Ka eto zahay dia misarika ny fisain'ny rehetra indrindra ny fitondram-panjakana mba hijery sy handinika ny tena zava-misy tato tamin'izany fotoagna izany. Satria tamin'ny alalan'ny fitsaram-bahoaka no zava-nisy fa tsy olon-tokana ihany nanao ny action tato. Endrikendrika no nilazan'ireo mpianatra avy ao amin'ny Triangle du Sud ny antony andohan'ilay fitsaram-bahoaka fa tsy mpangalatra ny naman'izy ireo. No mafisy ireto mpianatra ny zanaky ny faritra Sofia ireto kosa nefa fa fitsaram-bahoaka no nitranga ary halatra bisikleta no niandohan'izany. Tsy tokony olona iray ho izy ireo no voaroroy amin'ity raharaha ity. Nisy olona iray nangalatra bisikleta tato tagnaty kampis ka nifarombonany mpianatra maro ka tratra ilay olona ary niafara tamin'ny fitsaram-bahoaka maty. Manoloana izany taty afara gaga izahay mpianatra satria nisy ny fanamboarana olo araiky nanoloana zava-nisy io. Izany hoe fitsaram-bahoaka no nisy tato tompoko fa tsy famonoan'olon tokana. Zahay eto mangataka ny fitondram-panjakana indrindrandrindra ny tompon'andraikitra voakasika izay mba agnadihadina ny tegna marigny fa ny fitsaram-bahoaka tompoko nisy tato fa tsy ny famonoan'olona iraiky zany. Tsy aivina, manomboka ankehitriny ny fanatanterana ny fanadihadiana sy ny famotorana ny Ferraron eny anivon'ny mpitandron'ny filaminana. Ny alatao Tomasina Omaly kosa ny vata mangatsiaka ny tompoky lafanay izay niazo ny faritra ny Aviny. Miompana tamin'ny tranga tsy fandriam-pahalemana ny antony mampirongatra izany ny vahaolana izany ny fandarana Ankitsipo izay ho arahana ho rampitso eto amin'ny ACOLTV aorianan'ny fampahalalam-baovao arahoary ny sombiny amin'izany. Ny zavatra anankiray zany tena angatahana ao anatin'ny anivon'ny fiarahamonina i président nisan'ny solotena ao anatin'ny fiarahamonina eto dia ny zavatra tiako lazaina eto ny fifohana rongony sy ny fivarotana rongony zany tao anatin'ny 3 andro dia 2 ny tranga fa mihoatra an'izay any ny olona voasambotra tao anatiny zany hoe ao mpifoka ao mpivarotra izany hoe mifandray zany ireo sy le tranga tsy fandriam-pahalemana amin'izao trany zay mihitsy mantsy ny tokony fatatsika ny matoa zany teo anivon'ny polisym-pirenena hatramin'izay manakatona ny bara misivy dia manomboka ao anatin'ireny zavatra ireny ihany koa zany ny trangany zay fanaovana ratsy zay satria ao ny fimamona ao ny fidorohana ny zava-badimelona ny fitrotrahana anady zany amiko dia tsotra
efa tokony anao an'le teny civil daholo ny akamaroan'ny polisy ary mampiasa hery mihitsy amin'izay angamba hoe mitifitra satria io ny efa nahitana ino vokatra tsara resaka teo komisera hoe nisy teny amin'ny senama nisy fitifirana andre mandeha tamin'ny heritaona izay fa tena tony taorinan'izay tena tsy nisy mihitsy fa rehefa mangina indray io dia miato indray le fitifirana sy fampiasana hery zay dia io mirongatra io ny anina fa io zany tsy misy afa-tsy zay fampiasana hery satria efa tena tsy firarahina vahoaka ntsony no ataon'ny mpanao ratsy ary io mba hiatsoko foana n'le mpiarony zon'olombelona mba tokony hipetraka ihany koa izy ireny andefitra amin'ny fomba fiteny ohatran'ireny satria tena mafy ny mahazo ny vahoaka fa zary indraindray mily teny mihitsy tokony mba mandeha tongotra aty le mpiarony zon'olombelona aloha hiaran'ilay fanaovany ratsy angamba dia amin'izay izy tonga saina ay ve mafy ohatr'izany mahazo fa io zany tena mba miantso ny fanjakana aloha ampiasa hery mihitsy ny mpitandro filaminana amin'ny fampiarana an'izay hery zay amin'ireo mpanao ratsy ireo zay zany fampitoniana aingana dia aingana tsy fandriam-pahalemana. Lavomavao hafa kosa indray dia ho tanterahana eny amin'ny Université Antananarivo ny fampianarana iarahana amin'ny firenena japonais mahakasika ny mahatonga ny Japon ho firenena mandroso sy matanjaka manerana ny azao tontolo azao sy ny fiara-miasa amin'ny firenena afrikana anjara telo lehibe izany fampianarana izany nambina Raverorson. Firenena faharoa nametraka fiara-miasa eo amin'ny firenena japonais i Madagasikara taoriny ny ady lehibe faharoa nanomboka teo ny anahazovahana ny kolotsaina sy ny fiakaran'ny arikarenina japonais ankehitriny ho totsainany amin'ny Université Antananarivo ny fampianarana nahatonga ny Japon firenena mandroso sy matanjaka eran'izao tontolo izao ary ny fiara-miasa amin'ny firenena afrikana izay iarahana amin'ny JICA na ny Agence Japonaise de la Coopération Internationale mizara telo lehibe ity fampianarana omena ity. Ampisehoana amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra ny momba ny nahatonga ny Japon ho lasa firenena mandroso, firenena matanjaka eran'izao tontolo izao zany ny tantarany fampandrosoana tany Japon, ny fiovan'ny ny rafitra na ara-tsosialy izay tsy tena miova satria notazominy ihany azy ny fombafombany rehetra sy ny rafitra ara-toekarena koa dia tsy andaniny izay no atao amin'ilay fampianarana. Tsy natokana ho an'ireo mpianatra ihany ity fampianarana ity, notsongaina manokana ihany koa ireo mpiasa-panjakana andray izany fampianarana izany raha ny fanazavana. Ho an'ny mpiasa-panjakana koa zany afaka mandray anjara amin'izy mahatonga an'izay zany hoe illimité zany l'inscription no zany reny mpiasa-panjakana zany ny ministère na le mpianatritsika zany efa miasa reny dia afaka koa zany zareo zany misinscrire dia mihainao an'ilay izy zany hoe fanatevena zany zavatra ty fanatevena zany fahaiza-manao zany eo amin'ny hoe resaka fampandrosoana ary betsaka amin'ny malagasy zany na mpianatritsika zany efa mivoaka ohatra na zareo ministère no miasa zany amin'ny sehatra io fampandrosoana io ka verina zany hoe mba ampitombo zany ny antsoina hoe expertise zany na ny fahaiza-manao zareo zany ny fahalalana zany zany hoe expérience développement zany ny pays zany tany Japon zany. Ho tanterana manomboka ny fahatelon'ny volana martsa 2024 avy izao ny lanonam-panokafana idirana amin'izany fampianarana izany azo atao ny misoratra anarana mialohan'ny 20 febroary avy izao tsy ahivina amin'ity taona 2024 ity feno 80 taona ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena japonais sy Madagasikara. Tontolon'ny kolotsaina kosa indray dia efa manomboka miakatra an'ilay tany kolotsaina malagasy ny fifanankalozana eo amin'ny samy mpanankanto indrindra amin'ny any ivelany no mampivelatra azy ireo ka izana hatrany toizana moa izay fivelarana izay nilarana efson. Efa manomboka miakatra ny letan'ny kolotsaina eto Madagasikara ankehitriny mifono zavatra maro ny kolotsaina amin'ny ankapobeny ary samy manana ny mampiavaka azy avokoa ny firenena rehetra isan'izany ny fampianarana ny antso ary ny fanairana. Ho fanomezana lanja ireo kolotsaina misy ny hetsika fampiratiana izay ataon'ny Fondation H iarahany amin'ireo mpanakanto malagasy sy vahiny. Saina mihitsy hoe efa nisy foana izy fa azoko lazana hoe mpisandratana eo mpiakarana mihitsy zany amin'izao ny zavakanto malagasy ny amin'ny kanto ny ankehitriny ary izay no anisany tena hoe ilofosanay mihitsy amin'izao fotoana izao hanomezana toerana voalohany tsy hoe tsy mpanakanto malagasy no nasainay
satria hitanay ihany koa hoe ilaina ny fifaneraserana eo amin'ny mpanakanto avy any ivelany. Fondation Asha manokana moa zany dia miara-miasa amin'ny mpanakanto eraky Afrika. Ny any Paris zao efa mandray artista maro avy any Maghreb, avy any Afrique de l'Ouest sy ny sisa. Araka ny voalazako teo raha fiverina amin'ny artista malagasy tena miakatra ny lentan'ny zavakanto amin'izao fotoana izao dia te hanome toerana an'izay zay fa eo amin'izay fanomezana toerana izay misy ihany koa fanomezana toerana amin'ny fiaraha-miasa amina artista eto toerana sy any ivelany. Manomboka ny 7 febroary ho avy izao, isy ny fampisehoana ataon'ny mpanakanto Myriam Hommage amin'ny alalan'ny aseho sehatra. Nampitondrainy ny loha hevitra hoe les feux que nos derniers soufflera vive. Fikarohana momba ny lovatsofina, ny aretsaina sy ny tantara iombonana ary ny fomba nentim-paharazana eto amin'ny nosikily ny ranomasimbe indiana no akora nampiasainy amokarany fampirantiana. Miainga tamin'ny ADB fomba comorienne mampiseho vehivavy maneho hevitra mafonja amin'ny alalan'ny sary sy ny dia. Taratarainy teo le DB zany ohatrany hoe rehefa hariva misy fivondronana vehivavy ohatrany raha eto Madagasikara zao dia misy an'ilay fampitaha ataon'ny ankizy kely fa le DB vehivavy lehibe ny manao anazy dia iresahana zavatra tsy voalaza ao anaty fiarahamonina izay na resaka ara-pananana na resaka fiarahamonina ohatra hoe ry zanako vavy manahoana ny resaka fivarotantena zavatra ohatr'izany no resahana ao anatin'ilay DB zany hoe zavatra tsy lazaina amin'ny fiainana andavanandro amin'ny fiarahamonina dia izay le izy rehefa izay le hoe bitsibitsika fa le izy nefa tsy tena bitsibitsika satria mihira mafy izy fa ao anatin'ilay DB le tena fomba zareo misarona lamba le vehivavy dia izay ohatrohatran'izay koa zany toy ny akanjo anaovana misarona tsy hita zany hoe izy le mihira tsy hita hoe izy mihira io sy mitenina satria le zavatra tenenina sy zavatra mafimafy. Saika ireo malagasy avokoa no nanampy ity mpanakanto ity tamin'ny fampirantiana nataony. Anatin'izany ny sary sikotra, ny petako fehy maneho ny tantara amin'ny alalan'ny sary. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia farana ankehitriny ny fidirana an-tsehatra ho an'ireo miaramila frantsay sy ireo mpisehatra eropeana any Mali raha ny fanambaran'ny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ny dia androany ity tsy mifanaraka amin'ny apekady napetraky ny firenena frantsay ny tanjona raha ny fanazavana fanendina. Le départ de l'armée française du Mali. Mifarina amin'ny fomba ofisialy nanomboka androany ny firotsahana an-tsehatra ho an'ireo miaramila sy ireo mpisehatra eropeana ao Mali raha ny fanambarana nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron androany. Isan'izany ny opération Barkhane, eo koa ny Takuba izay napetraka manoloana ny ady atao amin'ny djihadista ny antoerana. Antony lehibe nahatonga ny fialan'ireo miaramila frantsay any Mali ankehitriny ny fisian'ny fikorontanana ara-politika tany antoerana taorian'ny ny fanongana mpanjakana nataon'ireo miaramila. Na eo azy izany, mitoy ny ady atao amin'ireo mpanao asa fampiroroana ao Sahel amin'ny alalan'ny fanampiana ireo firenena hafa toy ny ao amin'ny Golfe de Guinée. Miaramila frantsay 540 hatramin'ny 300 araka izany no hijanon'ny Sahel mandritra ny enim-bolana fotoana ialan'ny tafika frantsay any Mali raha nambaran'ny filoha frantsay. Et du côté malien de la frontière. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ty ankatrana nanaraka izany mandrosoa asina dortoboko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.